amintsika hatrandriavana ny famindram-posy ny fiadanana avy amin'andriamanitra sy jesosy kristy ilay fahazavana sady fiainantsika. Ny salamo fahatelo amby sivifolo iarahantsika mamaky hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo: jehovah no mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy, ary izao rehetra izao nampitoerina ka tsy hietsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, hatr'izay hatr'izay ianao. Manandram-peno rika Jehovah ô, eny manandram-peno rika, mampirondrona ny feonony rika, mihoatra noho ny rano sady be ny mahery, eny mihoatra noho ny onjan-drano masina lehibe, ny voninahitr'i Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra, fa masinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro Jehovah ô. Amen. Ivavaka isika. Andriamanitro, mitoetra hatramin'ny fahagola eo amin'ny seza fiandrianana tokoa ianao, ary manapaka amin'ny fahefanao sy mitondra amin'ny fahendrenao an'izao tontolo izao. Notapahanao ny alina ary dia naposakao ny masoandro. Tsy naveranao atory na horendrehana izahay ho tamana teo am-pandrianako, fa namoanay maraina ianao, ary mialoha ny atrehanay ny azakazaka andavanandro dia indro ianao mbola mitondranay eto amin'n'ity tranonao masina ity, mba hahafahanay makabana anao jery todika ny fiainanay hatry ny omaly, ka mitondranay ho amin'ny fibebahana marina, mba handraisanay ny fahamasinanao sy ny fahamarinanao amin'i Jesosy Kristy. Ko miaiky ny heriko sy ny fahadisoanay izay Andriamanitra, ary afao amin'izay mety mamatotra anay amarina araka ny habe ny famindramponao. Eto koa izahay entinao akabana mba hangina ary ametraka ity tontolo andro ity eo ampelatananao, dia hiaino ny teninao ho fanilotongotray ho fanazavana ny lalanay. Fa eto koa izahay mba mbola entinao handinika ny ho avinay hiandry ny fahatanterahany teny fikasanao. Amin'izany rehetrany tompo, dia irao ny fanahy masina hanazavana indray, hamoana indray, ahatonga anay tena ho kristianina velo ny finoana, hiasa amin'ny finoana, ary tafy anao Jesosy Kristy. Amin'ny anaranao no hanonanay ny vavakay. Amen. Romanina toko fahatelo ambin'ny folo andininy faraika ambin'ny folo hatramin'ny farany. Romanina toko fahatelo ambin'ny folo ny andininy faraika ambin'ny folo hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo. Hanaraka ny vakin'ny teny amin'ny anaran'ny tompo isika. Ary tokony hanao izany indrindra isika, satria fantatsika ny andro, fa ankehitriny izao dia ora tokony foazanareo amin'ny fahatoriana. Fa ankehitriny ny famonjenantsika dia akaiky noho ny tamin'ny andro vao ninontsika. Efa ho lasa ny alina, ka efa mbi akaiky kokoa ny andro, ka aoka harintsika ny asan'ny maizina, ka hitafintsika ny fiadiany mazava. Aoka isika hitondra tena tsara toy ny amin'ny andro, tsy amin'ny filalaovan-dratsy na amin'ny fahamamona, tsy amin'ny fijangajangana na amin'ny fijejejetsoana, tsy amin'ny fifandirana na amin'ny fialonana, fa hitafio Jesosy Kristy tompo, ary aza miany amin'ny nofo ahatanteraka ny filany. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ny fanahin'ny tompony heriavana hitarika antsika ampianatra antsika indray ireo andinin-tsoratra masina no vakiana teo. Amin'ity isika dia hitondra ny fanazavana izao soratra masina izao amin'izay hiainantsika andavanandro manodidina ny fifoazana. Manazava ny mpino ny tompo manaitra azy. Rehefa miposaka ny masoandro, taitra isika.
mifoy isika ary manodidina an'izay no resan' izao andinin-tsoratra masin' izao a momba ny fiainam-panahy sy ny fiainantsika kristianina indrindra. Tonga ny filazantsara ilay mazava. Mifony olona. Fa rehefa mifony olona dia misy hetsika samihafa manodidina an'izay ataontsika. Eto amin'ity soratra masinyity ny andinin'ny faraika ambin'ny folo dia milaza aminao hoe mandeha ny ora mifo aza. Hoy ny soratra masina. Ary tokony hanao izany indrindra isika satria fantatsika ny andro fa ankehitriny izao dia ora tokony foazanareo amin'ny fahatoriana fa ankehitriny ny famonjenantsika dia akaiky noho ny tamin'ny andro vao ny nontsika. Mandeha ny ora mifo aza. Manomboka amin'ny fifoazana vokatry ny fahazavan'ny filazantsara ny fiainantsika kristianina. Ny fiainantsika zanak'olombelona rehefa tonga ny filazantsara mazava isika dia mifo. Misy kristianina verina matorika mila foazina indray omena ny tenin'Andriamanitra. Misy kristianina matory ny sainy. Ao amin'ny Kolosiana toko fahatelo dia misy teny manao hoe efa niara-nitsangana tamin'i Kristy ianareo saino ny zavatra ny ambony fa tsy ny etỳ an-tany. Fa misy mpino tsy mieritreritra an'izay zavatra ny ambony izy fa ny etỳ an-tany ihany, mbola matory ny saina. Mbola misy koa matory fanahy. Fa matory ny olona tsy afaka misakafo fa tsy ny olona mararika hoe soserôma. Fa tsy misakafo inandikan'izany tsy mamaky soratra masina, tsy mandeha mivavaka, nefa kristianina. Mandeha ny andro ankehitriny ny ora tokony foazana ho ny soratra masina. Dia hoy ny Efesianina toko fahadimy andinin'ny fefatra ambin'ny folo. Mifoaza ianao izay matory, mitsangana amin'ny maty, dia ampahazavanao Kristy. Mandeha ny ora riavana, mifoaza. Ny faharoa, mifoaza ka esory ny akanjo mandry, mandehana amin'ny sasa. Tsy izany moa izao no nataontsika io. Esory ny akanjo mandry, mandehana amin'ny sasa. Aza hitako ka akanjo mandry ny entinao mankaty am-piangonana iny. Izany ilay fifoazana lazain'ny soratra masina adika ara-panahy dia ny andininy faharoa ambin'ny folo sy fahatelo ambin'ny folo. Hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny Tompo, efa ho lasa ny alina ka efa mbiakaiky kokoa ny andro ka aoka ary itsika ny asan'ny maizina ka hitafitsika ny fiadiany mazava. Aoka isika hitondra tena tsara toy ny amin'ny andro, tsy amin'ny filalaovan-dratsy na amin'ny fahamamona, tsy amin'ny fijangajangana na amin'ny fijejejona, tsy amin'ny fifandirana na amin'ny fialonana. Mifoaza, esory ny akanjo mandry, mandehana amin'ny sasa. Izany hoe esory ny fanaonao tao anatin'ny fahamaizinana, mbola tsy nandrenesanao ny filazantsara, ny fahazavany ny tenin'Andriamanitra. Esory ireny toetra ireny voatanisa sasasasany amin'izany eo amin'ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Mandehana amin'ny sasa. Eo ilay hoe ka aoka ary itsika ny asan'ny maizina, esory ny akanjo mandry, hitafitsika ny fiadiany mazava. Mibeba. Ny olona mifo dia tsy hoe mijanona eo mpandriana fotsiny miaina ho aina eo fa mandeha izy karakara ny tenany. Dia izay ilay hoe esory ny akanjo mandry, ny akanjo ny fitafiana, ny toetranao tao anatin'ny fahamaizinana, esory hiala ary mibeba, hitafio ny fitafiany mazava. Dia hoy ny Tesalônianina voalohany toko fahadimy andininy fahaefatra sy ny manaraka.
vakitsika dia hoe aitoko moa izany lazain ny soratra masina dia Salonianina voalohany toko fadimy andininy fa efatra sy ny manaraka hoy ny soratra masina amin'ny anaran'ny tompo fa ianareo rahalahy tsy ao maizina mba hatratra anareo toy ny mpangalatra izany andro izany fa ianareo rehetra dia zanaky ny mazava sy zanaky ny andro tsy an'ny alina na ny maizina isika koa dia aza mba matory toy ny sasany isika fa aoka hiambina ka ho ny tena fa izay matory dia matory amin'ny alina izay mamy dia mamo amin'ny alina fa satria ny andro isika dia aoka ho ny tena ka hitafy ny finoana sy ny fitiavana ho fiarovany tratra ary fanantenana ny famonjena ho fiarovany toa izany lay hoe mifoaza esory ny akanjomandry mandehana amin'ny sasy rehefa ny fo ianao vokatry ny fahazavan'ny filazantsara esory ny toetra ratsy tao anatin'ny aizin'ny mpanahy ary mibeba ny fahatelo rehefa madio ianao ny ala ny akanjomandry ka ny sasy rehefa madio ianao nandray ny famelan-keloka miakanjoa dia mandehana miasa ny andininy fefatra ambin'ny folo fahita fio jesosy kristy tompo ary aza miany amin'ny nofo ahatanteraka ny filandry mika miakanjo mandehana miasa tsy hoe esory ny akanjomandry dia mandehana amin'ny sasa dia ao miridandridana ireo ny tanàna fa miakanjo raisy ilay fitafiana vaovao raisy ilay fitafiana madio hitafio jesosy kristy ary aza mia ny amin'ny nofo ahatanteraka ny filandry miakanjoa dia mandehana miasa misy soratra masina anankiroa izay milaza ny amin'izany fitafiana izany a dia ny kolosianina toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo sy ny manaraka ary ny efesianina toko fahaenina andininy fahafolo sy ny manaraka aina maro tsy anjery dia ny kolosianina no vakitsika ry havana ny kolosianina toko fahatelo andininy faharoa ambin'ny folo izao ny voasoratra amin'ny anaran'ny tompo koa mitafy famindram-po sy fiantrana famoram-panahy fanetretena fahalemem-panahy fandeferana araka ny olom-boafidin'andriamanitra sady masina no malala eny amin'ny fahefatra ambin'ny folo aoko ambonin'izany rehetra izany ny fitiavana fa feny fahatanterahana izany raha miteny ny soratra masina eto hoe hitafio jesosy kristy dia ity kolosianina ity indrindra no ambara amin'izany fitafiana ny toetra ny kristy famindram-po fiantrana famoram-panahy fanetretena fahalemem-panahy fandeferana ary ny andininy fefatra ambin'ny folo fitiavana ireo ilay fitafiana nentin'i kristy nanatanteraka ny asa mpamonjena ary iantsona antsika izay ny fo ka nanala ny akanjo ny fahamaizinana tonga tamin'ny fibebahana dia antsona isika hitafy ny toetran'i kristy hanompo an'andriamanitra mba ho tanam-pamonjena ho an'izao tontolo izao rehefa madio anao dia miakanjoa hitafio i jesosy mandehana miasa ary ny farandriavana ny fahefatra dia hiverenantsika ny amin'ny faraiky ambin'ny folo tapany farany rehefa miasa ianao azadonoana ny tompontsoa voahomana andininy faraiky ambin'ny folo tapany farany misy teny ny vaky toy izao amin'ny anaran'ny tompo fa ankehitriny ny famonjenantsika dia akaiky noho ny tamin'ny andro vaoninontsika raha vaonino anao dia efa voavonjy izay lay fanekenin'ny mpandray manaiky jesosy ny tompo mpamonjy ahy voavelany eloko azoko ny famonjena raha vaonino anao dia efa voavonjy tsy mila ny asa akory finoanao ihany na vonjy anao ary izay no ambarany andininy faraiky ambin'ny folo tapany faharoa eto marina fa saina mitafy an'i kristy isika ary mandeha miasa kanefa tsarovy ny tompontsoa ho anao izay nanaiky fo analakanjomandry ka ny bebaka dia efa voahomana hatry ny ela
Ny famonjena tsika dia akaiky no tamin'ny andro vao ninontsika. Izany riavana ny fahasoavan'ny filazantsara. Famonjena efa vita. Ny Efesiana toko faharoa andiny fahavalo dia manambara mazava ny amin'izany. Fahasoavana ny namonjena anareo tsy avy amin'ny asa ndrao isy iry ary. Efesiana toko faharoa andiny fahavalo fa fahasoavana namonjena anareo amin'ny finoana ary tsy avy aminareo izany fa fanomezana avy amin'Andriamanitra tsy avy amin'ny asa fa ndrao isy iry ary. Fa asany sika voaforona tao amin'i Kristy Jesosy mba hanao asa tsara izay namboarin'Andriamanitra rahateo mba handehanantsika eo aminy. Riavana malala rehetra amin'ny tompo, isaky ny tonga ny andro vaovao omen'Andriamanitra anao dia tsarovy fa miakaiky ny andraisanao karama. Izao vao misasaka efa nisy nakavansa izao. Ny andraisanao ny fahatanterahan'ny famonjena. Isaky miposaka ny andro aza maika andeha hiasa hitady vola hatanteraka ny filanao fa aoka hododina hiasa ho an'ny fanjakan'Andriamanitra ianao satria miakaiky no ny tamin'ny andro voaninonao ny androm-pamonjena. Mandeha ny ora riavana, mihazakazaka ny fotoana, mifoaza, esory ny fahamaizinana, esory ny akanjo mandry, mandehana amin'ny sasa, rehefa madio ianao dia miakanjo mandehana miasa. Aza tonoina fa ny tombontsoa ho antsika dia efa voahomana ilay famonjena izany. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo, tsy avelanao ho tafandrimandry izahay ny amin'ny fiainanay miaraka aminao ay azonay eritreretiny isan'andro vaky izany fiainana miaraka aminao izany dia ny fampiarana an'io fiainanay andavanandro io eo amin'ny fiainam-panahinay. Tonga ny fahazavan'ny filazantsara foazinao izahay dia tao aminao hanaisitra ny akanjo ny toetra feny fahamaizinana iroso amin'ny fibebahana dia andray ny fitafian'ny fahamarinana Jesosy Kristy ary androso amin'ny asa. Misaotra anao fa efa voahomana sahady ny tombom-pahasoavana ho anay dia ny famonjena. Tonga valim-piti atolotra mamem-pona izany fa tsy valikisa kasasarana velively. Indreto izahay manavao ny fanoratenanay, aza velanao atory intsony, aza velanao iverina amin'ny fahamaizinana intsony, ary tena iaina ny vokatra ny fibebahana marina ka hitafy an'i Kristy dia ho mpanompo mahatoky hatramin'ny fahafatesana. Indreo ny fiangonanao Andriamanitra, na iza na iza mivoaka sy miditra ny trano fiangonanao manerana ny tany, dia masino sy hamarino, aza velanao ho variana koa amin'ny izao tontolo izao mbola feno ny fahamaizinana. Apetraka ho ampelatananao ny firenenay, aza vao tompo ary foazy ny matory. Apetraka ho ampelatananao ny fandaharam-potoananay mba tsy ho valim-bariana fotsiny ny amin'izao fiainan'izao izahay fa tena eritreritra amin'izay rehetra ataonay ao anatin'ny fandaharam-potoananay fa miakaiky ny androm-pamonjena mihoatra lavitra ny tamin'izay ninonay. Tompo, ny tsisalamany hositraninao, ny manamanjo ampahirezinao, ny voafonja hovanginao, ny manana olana ho alalahinao, ary nizaniza mitalao aminao dia ho vonjenao. Ny tojo fifaliana koa dia apetraka ho ampelatananao. Ireo havanay mety manomana fotoam-pianakaviana miavaka ato anatin'izao herinandro izao dia tsinjovo manokana ka homeo tanana mba hahita ny voninahitrao ary atsapa ny fahamarinany teninao fa zanakao izy. Atambatray ny vavaka ny menam-pianarin'ny tompo manao hoe Rainay izay any an-danitra, ho amasinanae ny anaranao, ho tonganae ny fanjakanao, atahoanay ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Mehoanay noho izay nasahaza ho anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza nitondra anay mifakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery
ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mitsangana ry havana ny fanekem-pinoana laharana voalohany iombonantsika. Mino an'Andriamanitra ilay tsitompanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesosy Kristy zananay tokana tompontsika, izay nitorotoroana tamin'ny fanahy masina, nateraka Maria Verijiny, nijaly nanapaka Pontio Pilato, nombona tamin'ny azo fijaliana, matika nalevina, nidina tany amin'ny fiainatsita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, nipetraka ankavanan'Andriamanitra ilay tsitoa, avy any viany tsara ny verina sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana masina maneran'izao tontolo izao, fiombona ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsangana ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Raiso mba ho tanteraka aminareo ny tsodrany tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra iray, ny firaisana amin'ny fanahy masina, ho aminareo rehetra hatramin'izao sy ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ane ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.